Toy izao indray angamba ny teny zaraina izay omena antsika anio. Ho ratsy fiafara ny ratsy fanahy. Mety ho velona ny ratsy fanahy, araka ny ao amin'ny Joba toko faha-21 andininy faha-7 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Nahoana no velona ny ratsy fanahy, ka sady tsarotr'antitra no be hery? Ary mirehareha hoe zinona izay tsy to no tompoinay? Araka ny ao amin'ny Joba toko faha-21 andininy faha-15 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Zinona izay tsy to no hotompoinay, ary inona ny soa ho azonay raha mivavaka Aminy? Fa indray mipi-maso monja no hamaizan'ny Tompo azy. Araka ny ao amin'ny Joba toko faha-21 andininy faha-13 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Mandany ny androny amin'ny fahafinaretana izy, amin'ny indray mipi-maso monja no hidinany any amin'ny fiainan-tsy hita. Minoa vavaka isika. Ray ô, mifona ho an'ireo izay minia tsy mahalala Anao izahay. Vangio amin'ny fombanao izy ireo mba hahalalany fa ao Aminao ihany no ho tsara fiafara. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô, fiadanana e!